Tonga amin'ny fotoana mifanomezana indray tsika dia ny fanarahantsika ny fandaharana météo izany. Faly miarahaba anareo izay ekipan'ny Météo Madagasikara amin'izao hariva izao. Tsy hampiandry ela anao intsony aho fa ho arahantsika ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Raha ny sary azontsika farany izany izao dia mahazo vahana indray ny tsioka avy any atsimo mandritry ny 3 andro ho avy mihitsy io izany ho an'ny eto Madagasikara izany hoe io amin'ny ankapobeny mandrafitry ny toetr'andro amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny fa na izany na tsy izany mitohy hatrany ny oram-baratra sy ny toetr'andro fahavaratra izany ho any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara indrindra indrindra. Raha ny toetr'andro voavinavina ho an'ny rahampitso dia ahitantsika orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritry ny Diana sy aty amin'ny faritry Melaky ary Boeny. Ahitantsika ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana sy Anosy fa endrika orana malefaka kosa ny aty Sava sy Diana ary Analanjirofo. Mety mahazo koa ny ilany avaratry ny faritra Atsinanana izany. Eto amin'ny faritry ny Analamanga kosa dia andian-javona no mety ho hitantsika vao maraina. Any Betsiboka ihany koa mety ahitana an'izay fa rahona kosa no handrafitra ny toetr'andro any amin'ny faritry Vakinakaratra sy Fianarantsoa. Mety hisy andian-javona ihany koa ny any amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana fa vao vinavina ho any rahampitso hariva kosa dia mbola mitohy hatrany hozy ny oram-baratra saika ny tapany avaratr'i Madagasikara izany fa ny tsy ahitana azy kosa angamba izany dia ny aty amin'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana ary faritry Ihorombe, Atsimo Atsinanana ary Anosy sy Androy izany izany no hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso izany ho an'ny maraina dia 13 degré ny aty amin'ny faritry ny Vakinakaratra izy no farany ambany, eo amin'ny 19 eo antsika eto Analamanga fa manodidididina ny 21 ka hatrany amin'ny 25 ny morontsirak'i Madagasikara. Raha ny maripana vao vinavina ho any ambony kosa dia ny farany ambony izany hitantsika any amin'ny faritry ny Morondava sy any Maevatanàna fa eto ampovoantany izany eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 28 eo ny maripana vao vinavina. Raha hivoaka amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia ahitantsika orina tandrivindrahona ara-kotroka any Bangkok, andrahona kosa any Paris fa hibaliaka tanteraka ny masoandro any Milan sy Johannesburg ary Nairobi. Raha amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara dia ahitantsika orina tandrivindrahona ara-kotroka any Maurice, Seychelles fa misy orina tandrivindrahona kosa any La Réunion. Toy izay sy toy izay indray tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso tamin'ity hariva ity fa dia mirary soa anao manaratsy tapaka ny fandaharana météo. Veloma tompoko.